Mahafaly ny Radio L'Ambassadeur manolotra anao tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe. Tia sa manina? Ireto avy no hanolotra ny tantara, Hery, Ludze, Solofo, Mbola, Sahondra ary Simonety. Randria! Azy, fa ahoana? Maty Céline! Hein? Maty izy hoa! Aza miteniteny foana moa ry Dia tsy haiko Albert. fa tena maty hoa ny vadiko Randria. Aiza koa moa e? Marina izany. Olona tsy marary tsy mari-koditra ko lazainao fa maty? Ka tena tsy nampoiziko mihitsy ange ilay izy e. Sendra nankany amin'ny douche izy handeha handro a. Dia nianjera. Nahenoako anazy nisy zavatra nikarapoka be dia jereko efa efa mitsilany be izy. Oviana izany? Vao haingana teo. Ka ahoana ny ilazan'ingahy hoe maty e? Sao dia olona tsy maty izany fa torana? Ka efa tsy mitepo intsony amin'ny fony. Tssss. Dia nentina Inona tany ny amin'ny atao? hopitaly ve? Ka efa tsy mitepo intsony ny fony. Andriamanitra e. Maty ny vadiko Randria. Aza mitomany aloha ary e. Dia aiza izao ny razana? Mbola ao an-trano ao izy izao. Dia inona ny atao? Tsy gaga ianao. Ah, za koa ary izany toa tsy hitako izay atao. Inona moa izany no tokony hataontsika amin'izany e? Milaza ny fianakaviana izany. Dia efa naheno daholo ve ny mpiray tampo amintsika? Ah, Andriamanitro ô! Maty ny malalako. Oda koa ny lohako, marina tsy hitako izany izay atao. Tsy nahapoiziko indray izany. Fa hono ah, izy iny nga mi olona misy tension? Ah, normal be mihitsy ny tension fa za koa ary mba gaga hoe naninona no nahatonga anazy maty toy izao. Ah, te ho faty koa zany ka. Aza miteniteny foana Ka tsy ohatran'io e. rariny e. Tsy rariny ahoana e, hanome tsiny an'Andriamanitra. Tsy hahita an'i Céline intsony ange za e. Ka atao ahoana e, ampahafirin'io maty rehetrarehetra io tsika. Tena mahay Ny olona anazy. rehetra tsy maintsy handeha amin'izany daholo. Tsy tantiko izao Randria a. Mahazaka ny fitondran'Andriamanitra e, tsy adala anie ny Ntaolo milaza an'izany amin'ny fotoana ohatran'izao e. Na izany aza e. Tsy hahita azy intsony aho izany mandrakizay. Henjana indray letsy izany. Omeo rano mangatsiaka kely aloha Randria, azafady. Dia tonga dia goy amin'iny tavoahangy iny fa tsy maninona. Fa dia nahoana loatra misompatra ny fiainana Randria? Inona moa ny havaly an'izany? Dia malala tsy foky ange iny e! Ka atao ahoana e? Tsika anie tsy afaka misafidy e! Tena Rehefa tiako izay ny izy. andaharan'Andriamanitra ny Tena fiainana dia efa izay izany. tiako izy Randria. Ka tokony mifankatia daholo ny olona rehetra e! Ka hafa mihitsy ny fitiavako azy. Hum, mandany fotoana izany fa ndao tsika handeha ary. Eka dia ahoana moa zany no programa satria ianao ihany no tompon'andraikitra amin'izay fandehany eto? Hay, ny amin'ny fandevenana ve izany dadanay? Ie, izay indrindra no tiako anontaniana. Hay ve? Hum. Ny eritreritro aloha dia hoe eo amin'ny zaridaina ao no alevina i Céline. Inona tsara? Eo amin'ny zaridaina akaiky tokotany eo. O ry Albert! Fa ahoana? Mba misaina letsy a! Alevina eo an-tokotany ahoana? Koa raha tsy ahatra letsy ko ndeha ho alevina eo an-tokotany a! Ka eo ange izy mba ahitako anazy isan'andro isan'andro ry dadanaivo e. Ô letia a! Aza manaonao foana fa ny tokotany ve amlah atao fasana e! Tsy mety izany! Tsy mety amin'ny fomban-drazana malagasy koa izany! Ny fasantsika ry andrefatanana tazamaso ry! Fa tsy lavitra akory ary ka hoe any teraka tsy hita maso any no asiana azy fa dia tazan'ny mason'lah mivoaka sy miditra eo! Lavitra be ny dadanaivo a! Sady zao koa nge e! Za tsy te hisaraka amin'izany mihitsy e! Tsy te hisaraka aminy ahoana ary ty? Tiako izy dadanaivo a! Tsy te hisaraka aminy aho. Ee, efa ho lasa adala ialahy ry Liaribera. Inona maha lasa adala amin'izany? Hay eo koa ny izy maha tsy velona hiara-hiaina izany fa ny an'lah hadalana. Aa, tsy hadalana izany fa amin'izay izy afaka mba karakaraiko tsara izy. Asiako voninkazo eo an-tokotany eo. Tondrahako. Nefa tsy mety lesy dia tsy mety a! Mety Dia izany. hanaraka azy koa ialahy afaka fotoana fohy, mety amin'lah izany? Hay, hay izay mihitsiny. Rehefa maty aho dia eo akaikiny eo alevina. Tsy misy hanaiky an'izany koa eo na iza na iza. Mety Teneniko izany. an'lah mihitsy izay. Ka tiako izy hoa. Ka izao no teneniko an'lah ry a. Ahoana? N'inon'inona ataon'lah dia tsy hisy hanaiky an'io mihitsy hoe atao eo io razana io. Aa, nenaha ry dadanay rehefa izay dia izay a. Ka eo elah zany ny raisina fa iza no te ho hanampy anlah amin'ny adalanlah io iza ha? Hay rehefa tsy hanampy nareo izany dia aleo ataoko. Ah tse. Inona fotsiny maha fianakaviana anareo izany? Mafy loha le retsy nareo ry lepera a! Marina e! Tena mafy loha mihitsy. Aa mba tia indray mitoraka dolo dia mba ataovy izay. Tsy hisy hanaiky an'izany eo letia fa aza mirediredy a! Aa. Razana ve ndeha ho atao ao tokotany nefa tsy manana vazana raha tsy fidiny? Zao no teneniko anao dadanaivo a! Za no tompom-pady a! Tsy nanaovako azy. Ah! Koa maninona ary raha tsy alevina fa ajanona ao am-pandriana ny lahy ao re izay ny eritreritr'ingahy. Ah! Ny anah rehefa Alevina zay. tokoa ao izy hitan'ny lahy foana isan'andro isan'alina dia reto ao ny fofony. Ataoko ilay izy a! Anao nareo tsara, tsy anao nareo tsara. Céline a! Tia aho zay e! Céline a! Hanaraka anao aho za Céline a! E! I Albert a! Ah, mama. Fa inona ity mahazo anao e? Malahelo an'i Céline aho. Tsy mety ange izao ataonao izao ry Albert e. Fa ahoana no tsy mety? Ny hafaranao dia hisy aretim-po. Ka tiako Céline a. Io ary ny ahy ilay efa nahiako. Tsy tiako mihitsy ange ny nanaovanao an'ity fasana ity eto eto amin'ity tranonao ity e. Mety izao. Eto izay hifankahita isan'andro isan'andro. Ka mametraka olana ho anao ilay izy. Zao zao jereo ny mahazo anao, sento lava isan'andro isan'andro. Ah Céline ah. Za ihany ange no sahirana raha sanatria misy mahazo anao e. Ah. Zao no teneniko aminao ry mama a. Raha misy ny fahalasanako any aoriana any dia ataovy milahatra eo izahay roa. Aza mirediredy. Io aza ho fongarina tao. Raha tsy olona adala ohatranao zaiko. Eritrereto tsara, ny olona manodidina aza efa kôdikôdy daholo amin'io fasana ato an-tanàna io. Olona efa milevina ve dia mbola ho fongarina indray ry mama a! Ka tsy mety io e! Aiza koa no misy an'izany? Ary mialà teo moa fa maraina, atoandro, hariva dia mitomany eo. Eny ary e! Velomy Céline a! Fa raha ohatra ianao malahelo ohatr'izao foana, maninona raha maka vady? Haka vady? Aa! Nenaha Céline ihany. Zay no tena vahaolana haingana. Humm, tsy atakaloko an'i Céline izay vehivavy alefanareo eo. Na iza iza. Shh! Tena miaiky anao ity aho. Nen'olona rehefa maty ny vady dia mampiakatra solony. Ny maty nga hiverina intsony? Ka izay mihitsy ange no mampalahelo anah izy izy tsy hiverina intsony e. Aa! Mialà teo amin'izay ianao, ndana aloha misotro rano mangatsiaka. Eny ary mama. Ody ô! Ody Randria! I Albert! Mandroso? Ie, handroso tokoa moa izany. Kanefa za ty maimaika andeha hiasa a! Fa ahoana ny taraiky be vao tonga e? Ho aty amiko ihany nefa za fantatrao fa mamonjy lery isan'andro. Ka za ve nahalala fa misy resaka maika tiako resahina amin'i zoky e? Humm! Ao ary. Eny hoa! Misy vaovao. Humm! Manahoana fahasalamana? Salama tsara ka. Kay, inona ity vaovao? Ny vaovao an! Henoy tsara. Hanambady aho Randria. Kay! Inona no mihezanao amin'izany? Nampiomehy kely ahy fotsiny ilay ianao ilay saika tsy nety nampiononina re mantsy tamin'ny fotoana. Ny ahy hanambady tapa-kevitra ihany izany. Hatreto aloha mbola azo lazaina hoe mbola tsy tena mionona fa teren'ilay manodidina koa e! Mamy etsy andaniny tena manery e! Mila maka vady amin'izay ianao. Hum. Mahagaga tokoa anie ny tsy ahaizan'ny lahy mionona e! Ka mafy ange Ny rehefa. olona rehetra rehefa hoe maty vady izany dia fotoana fohifohy eo ihany dia efa mionona ka atao ahoana maty ve hiverina e? Ka izay ange hoe le tia izay tia adala e! Ha! Tena hafa kely indray aloha izay ka! Ie. Dia ianao moa ity mbola maikamaika e! Fa. Dia ahoana sy ahoana izany ny fandehany? Ie. Amin'ny tapa-bolana Fisoratam-panambadiana. Ha! Ko nahoana izao vao miteny aty aminay? Ka mama hoa tena mampirisika foana dia farany aho tena hoe alefa aloha ilay izy. Izany ve tsy zavatra tematemaka kely vonjivonjena amin'ny tapa-bolana? Tapa. Ataoko tsy lavidavitra iny izany e! Izany ve ho alavitra ragaha ty e? Ny ny olona raha hoe hanao raharaha izany mba afaka efa-bolana, telo volana. Ka tsy mba Ianao amin'ny tapa-bolana? Ka tsy mba tian'i Zoky izany mba hampiala ny Tsy fiononako hoe e. tsy tiako le izy, tena mankasitraka aho fa le akaiky loatra. Ka zay nge no tadiavinareo le hoe hitady vady, nareo rehefa rehefa hoe hahita vady Hay! de De lasa ahoana sy ahoana manakiana zany ny be. fandehany, atao tsotsotra zany le izy e? Iny atao tsotra am'ry zaika an'izay fomba tena Hay! hoe mahafaingana anazy. Hay! De présenter-ko anao fa ny anarany aloha i Nathalie. Izy aloha tsy ratsy a! Fa mba misy jerena ihany aloha e! Kay! Humm. Fa ny toerany tsy fantatro hoe hitovy an'i Céline ve sa manakory? Nareo ity dia mampiomehy ahy mihitsy. Eny ary e! Ay. Dia aiza ny fotoana? Misy fiaraha-misakafo sa tsy misy? Misy ka, aorianan'ny fisoratana dia eny amin'ny tranom-pokonolona tsika no misakafo. Ay! Ie. Dia aorianan'izay dia misy fetifety mpianakaviana ataontsika. Eny ary fa Afaka dia ve mirary zoky soa e. amin'izay? Andro inona moa izany izy io? Andro sabotsy ko. Afaka ara izay ka. Ie. Humm. Ay. Dia mirary soa ary dia tongava soa izany izay fotoana izay. Dia ilay izy manko tampotampoka ihany raha misy fianakaviana tsy voalaza dia mba ianao izany mba solontena. Zay? Ka iza no lazaina amin'izany? Nareo zao mahalala hoe tokony ho tenenina ilay olona sa tsy tokony? Ry dadatoa any ambanivohitra zao mbola tsy voateny dia mba. Ry dadanaivo? Ie. Ay. Zay? Ok ary e. Ie. Nathalie a! Ahoana? Voaza amin'izay? Za ange mbola reraka be ry Albert e! Ianao izany kosa tena be torimaso ko a! Za ve alina tsy natory mihitsy ko! Fa nanenina fotsiny tsy natory? Tsy haiko fa nivadibadika fotsiny teo aho ianao miesona ohatran'ny inona? Efa atoandro be nge ity andro ity e! Zao tokony efa tokony efa vita zao ny sakafo maraina. Marary be hoa ny lohako. Ohatran'izao i taloha tamin'i Céline teo efa vita ny sakafo. Ka za ve marary kosa ny lohako? Ka na izany aza e! Dia manarak'izay koa tokony mba efa diovina le trano fa tena maloto jereo fa maloto be e! Tsy vitako aho fa marary ny Tsangana lohako. amin'izay moa ka! Raha Céline zao no teto a! Efa voakarakarany daholo ny zavatra rehetra, ny trano efa voapirina, ny lakozia efa vita milamina daholo, ny tokotany efa voafafa. Ianao ity ohatran'ny midororoa. Ianao koa tsy mba mahazo resaka mihitsy. Tsy mahazo resaka ahoana? K'efa hoe marary ako. Hum. Mitsangàna fa tena aza mba kamokamo io ka. Tsy mety amiko mihitsy izao. Fa iza no lazainao fa kamo? Ianao ka fa iza indray? Shh. Mba mieritrereta ihany aloha ry Nathalie a. Efa herinandro izay nahatongavanao teto a. Fa tena midororoa be ianao ka. Tsy mitovy an'i Céline mihitsy ianao. Zany aza efa hoe Céline ko. Céline ange tsy Nathalie mihitsy e! Eny e! Fa tokony mba hitovy kosa moa izany. Tsy mitovy izany e! Humm. Misy kosa aloha ny tokony hitovizan'ny vehivavy rehetra rehetra e! Izany fanaovan-draharaha izany tokony hitovy aminy ianao. Fa ny toetra no mety samy hafa. Dia inona izany no tianao ataoko? Efa hoe mifohaza hoa dia karakarao ny tokantranontsika. Izany koa ve dia anontaniana amin'ahy? Someo fanafody ary aho aloha ka. Mangalao paracetamol aho. Hum. Dia mitsangàna teo. Ss. Tony koa rangaha dia atao hatahotra ny zazakely. Hafa ihany Céline ka. Dia ahoana anay ô? Ah, dia zao ry se. Ela ela izy izany. Sy nareo no tsy hita intsony ko. Ah, teo ihany fa nareo taiza foana tsy hitahita? Tsy hita moa fa hitan'i se ihany amin'ilay asako. Izany? Hum. Dia inona ny vaovao ny aminareo any aloha? Ny aty izao e. Manahirana e. Fa inona no manahirana e? Inona fa tsy tian'ny tokantrano ity e. Tena misy problème rangaha. Tsy nampoiziko mihitsy. Fa angaha nareo efa nanambady sahady indray? Oadray! Angaha nareo tsy naheno an'izany? Ah, tsy henon'ny bandy mihitsy izany a! Hay ve? Ah. Tena vao taraiky marina nareo raha izany ka. Efa iray volana izay. Ah, tena zava-baovao tokoa izay. Araka ilay teneniko taminao teo, tena misy problème rangaha ny tokantranoko. Na hanenenako. Tahaka izay aho tsy nanambady ka. Fa ahoana e? Tena samy hafa an'ilay vadiko taloha mihitsy ilay ramatoa kely ao. Nathalie ny anarany. Kay? Ie. Mety tsy fantatrao angamba izy. Bikany fotsiny izany fa tsy haninontsy haninona letsy a. Inona anomezanareo? Ohatran'ny mampime ihany izany fiteninareo azy izany. Ka marina izany teneniko izany ko. Zay izany ilay hoe matin'ny eny ivelany fotsiny nareo e? Za ve nanam-poko? Za mba hoe mba hanala ny fiononako kanjo tafiditra aty. Nataoko ihany aloha ny tsy hime e. Jereo tsara a! Izy ao an-trano ao a! Mampimenimena anay isan'andro isan'andro. Henoy tsara. Be torimaso izany a! Fohazina vao mifoha. Ok aloha. Zao kosa anie ary dia efa manana anaka aloha izany e! Ah! Aiza kosa dia hanana anaka sahady e! Fa aza tapanareo aloha ny teniko e! Tena kamo vavy! Zany no tena kamo. Amin'io izy a, tendan-kanina be. Avy roen'ny lanin'i Céline ny laniny. Tena marina e! Tsy hitako intsony izay tantaraina fa izay no olana ao amin'ny tokantranoko ao. Eh eh! Ankafizo ao rangahy ty a! Ie, ankafizina tokoa moa izany fa andao rangahy mba hanala azy kely any aloha. Tena tafiditra araka ny teninareo tokoa nareo. Andao aloha lesy a! Dia hamela an'ilay fanaovana amin'izay izany? Henoko izay no manala azy ka. Fa misy dizy firy any aminareo any? Misy anankitelo aty e! Ao tsara izany. Ndao ary! Roahina io vehivavy io fa tena tsy mety amiko ka. Sao dia efa ho adala ary ity ianao? Tena mankaleo. Fa za nga ny vadiny no za no handroaka azy? Ka tsy mety amiko ny ataony. Tsy misy itovizana amin'i Céline mihitsy na ny silako mainty ary. Zao aloha no ataovy ao anatin'ny sainao a, ny olona tsy mitovy. Zay mihitsy nanaovan'Andriamanitra ny olona. Ka ny antony angalako anazy a, dia mba hameno ny banga eo amin'ny fiainako. Mba hitovy amin'i Céline. Eny e! Fa tsy afaka forcer-nao hitovy toetra le olona. Aa! Tokony hitovy. Dia hanan'olana ianao raha zany no ataonao. Eto ambonin'ny tany rangahy ty toetra tsy mitovy a! Ny tarehy tsy mitovy. Ka na izany aza e! Fa zao no teneniko an'i mama e! Raso fa tena tsy tsy mamely ka! Azafady a! Za nga hoa no nanambady azy ko za no handroaka azy e! Ka ianao mba ray aman-dreniko. Safidinao koa nge ny nampiakatra an'iny e! Na izany aza e! Tsy ni-forcer-na ianao, tsy niterena ianao. Ka nareo ne mba ray aman-dreny afaka mba Tsy mandroaka mety anazy e! zany e! Zao fotsiny teneniko anao, mahaiza mi-s'adapte am'ze eo. Hay! Zay zany tian'i mama? Zay no tiako. Dia rehefa tsy roahin'i mama zany io a! Dia aleoko miverina amin'i Céline. Tena lasa adala le zanako marina. Ka Fa ianao ve zazakely e? Ka nareo tsy mety manome vahaolana ko. Zay no metimety angamba. Fongariko tao io. Fa inona mihitsy moa zany no tena tsy itiavanao azy e? Be dia be. Fa raha hitantarana an'izany mama dia angamba hariva eto ny andro. Na ianao koa ary mety kivy. Zao ary no izy a! Alao ary aho any a, dia hiezaka hananatra azy tsikelikely fa aza manao manao kidaladala zany ianao. Humm! Reraka fotsiny amin'izany ianao ry mama a! Olona efa tsy hiova intsony iny. Alao aloha aho ho any e! Tsy fantatrao akory izay fiovana eo aoriana ao. Nga izy ity miova eo no eo? Ndana ary ko! Vita ve ny sakafo ao? Ie. Tena noana be aho izany. Inona ny laoka? Ravitoto sy henakisoa. Ay, ambolehy tsara izany. Oadray re ry lanitra a! Fa inona ty nataonao? Maninona? Taiza koa misy fandry ravitoto be rano ohatran'izao? Be rano maninona fa Be rano be. ketsaketsa io e! Tssss! Raha Céline zao no teo a! Nataony ritratrara tena mitera-menaka io. Ianao rangaha mba mianara zavatra ka! Havirina tokoa na dia rijito. Haingana Ianao ianao koa e. dia tsy maintsy mahita imenomenonana foana isan'andro izao. Tsy mba hitako mihitsy izay zavatra mba nahafapo anao ny zavatra nataoko. Ka tsy mety ny ataonao ko. Ahoana no tony tokony tsy maintsy niteny an'izany aho? Ndana avereno any io. Io averina ho averina fa ny tena tsy zakako koa an. Ity Céline Céline anao isan'andro ity ampitoviana ho aminy foana an. Ka tokony hitovy an'i Céline ianao ko. Tsy afaka hitovy mihitsy ny olona rangaha ty a! Nangalako anao dia mba hitovy aminy. Zany Céline Céline zany koa nenao no averimberina ato an-trano ato. Raha izy rangaha mahafapo anao dia fongaro tany dia vadio a! Ohatry! Toa mianatry ny behivavy ra Nathalie. Zany no iziko fa makaleo loatra. Ny olona efa mba miezaka amin'ny zavatra rehetra rehetra ko zao Céline Céline zao foana. Ampahafantariko anao aloha a! Sokafy tsara ny sofina, ianao dia mbola tsy tiako noho i Céline. Hum. Zay. Marina tokoa izany ilay fitenenana hoe vady tsy tiana hono be tsiny. Lazaiko aminao koa fa za koa manakambo a! Za koa nitsindritsindriana lava amin'izao Céline izao. Za anie mahita aleha foana e! Ndanako! Iza no manakana? Sao ianao mihevitra. Za koa tsy miraharaha anao izany. Lasa e! Fa misy inona no mirodorodo aty amiko daholo nareo? Misy antony lesy matoa zay tonga eto razoky a! Antony misy fety sa? Manan-dresaka ho atao zay. Mipetraha aloha. Momba ny inona izay? Sady mety ho lavalava mihitsy ny resakitsika eto a! Momba ny fiainanao ko momba ny inona indray moa? Fiainako? Ny an'lah dia izao modimody fanina izao foana. Za nge mahafantatra ny toetran'lah e! I Albert a! Tena mahatsiaro menatra izay. Afa-baraka amin'ny tany ama-monina mihitsy ny amin'ny toetran'lah. Ny amin'ny fiainako ve? Aiza ve lesy ko? Taorian'ny nahafaty ny vadin'lah vao tsisy herintaona zay efa indroa elah no nampaka-bady ary le farany teo ara dia navotsitra elah indray noroahan'lah nandeha nody. Zay, zay mihitsy zao ny hahatongavanay eto. Ortina, elah indray ve lesy nananatra anah elah zandriko ty? Ka tsy mety ny ataon'lah e! Nahoana moa izy no tsy hananatra rehefa tsy mety ny ataonao? Marina ny azy. Ny tena izy a! Manao fahadalana mihitsy elah zany raha ny tena marina. Ny tokantrano anie tsy kilalao e! Tsy hoe rehefa misy tsy mahafa-po dia ho ravana, dia rehefa misy madiavolana ny saina dia hanorina. Ao anatin'ny herintaona indroa misolo vady, ara-dalàna ve izany? Ka fiainako nge zany fa tsisy idiranareo e! Ah! Ahoana izay no tsy hiditra? Zao toetran'ilay io izao mihitsy no mahatonga tsy teditra amin'ny varavaran'io bandy io. Teneniko an'lah fa izy mianaka nanerana nankaty fa raha ze eritreretiko manokana tsy hiditra ny varavaran'lah zany mihitsiny aho. Matoa zahay miteny ry Albert a, misy tsy fetezan'ny fiainan'lah oa. Tsy adala akory zahay. Ela be zany e! Za mbola maika. Inona no tena hahatongavanareo? Ie, ny hahatongavanay dia izao. Dia efa nandray fanapahan-kevitra izay fa tsy ilainay intsony ialahy maka vady. Izay Mazava. mihitsiny. Manao maopera ialahy zany an! Na tsy haiko hoe inona ny toeran'ny olona tsy manambady? Humm. Nareo izany nge tena miditra tery amin'ny fiainako e! Mbola velona ray aman-dreny ianao ary mbola velona ny mpiray tampo aminao dikan'izay tsy maintsy mifampiditra foana fa rehefa tsy eo intsony ireo a zay ianao vao manao izay tianao atao. Za tsy miraharaha an'izany. Ha! Dia inona izany ny ataon'lah inona? Fa nga moa ialahy mahavita tena ry Laribera? An! Vitan'lah irery ny fiainan'lah, reny ialahy misy ny problème mbola zay foana misahirana amin'ny adalan'lah. Ka za nga miteny hoe tsy mahavita tena? Ko hoe tsy miditra zay ko. Ka nareo diso miditra loatra amin'ny fiainako. Ahoana tonga dia tenena terenareo hoe tsy mahazo manambady? Tsy rariny kosa zany ka. Ka za aloha tena maka an'i Randria mihitsy amin'izay tsosokevitra izay satria ny elah mamohehatra e! Tsy elah irery no mizaka ny menatr'olona fa zay mianakavy koa miara menatra amin'lah. Tsy haiko tsy haiko aloha raha hoe menatra ialahy na tsy menatra fa zay menatra e! Tena marina mihitsy aloha izay a! Raha ny fahitako sy ny fahazoako ny hevitr'ialahy io izany dia mbola hisisika haka vady faninefany sa fampiry indray? Ka tsy mahafapo anah le izy ko. Fa Randria, fataoko talohan'i Céline efa nisy anankiroa, nga tsy tadidinao le niarahany de rehefa vita fangatahana de ny herinandro nangatahana an'le kala vavy de nariany indray, de tsy haiko hoe taorinan'iny indray misy an'le anankiray le nampifilafilany hoe zao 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 de farany le olona leo am'le toe-tsaina. De izao ary e! Raha zay no tianareo an, de nareo mihitsy mitady vady ho anah de eto mankaty. Andraso eo Paoly, iza koa ny hankavady ho an'izay olona Zany hono ry mama, adaladala io? hangalao vady hono izy. Ee, efa afa-po ny aminao aho, maninona raha mijanona amin'izao amin'izay mihitsy? Zay no izy zay. Zay zany An'lah zany tadiavinareo e. de aza gaga nareo raha mahita an'i Albert mitokoky mitomany isa-maraina, isan-kariva eo amin'ny fasan'i Céline. Ny anao koa zany foana. Mama, sao dia tokony ho entina any amin'ny dokotera ilay zalahy ity fa ohatran'ny misy kely e. Tena gaga mihitsy aho hoe inona ary mahazo anazy io. Ialahy ve marary e? Ka zay no tadiavinareo ko. Tena Misy io. aretina mihitsy ialahy ka. Tena io fasan'i Céline io ngamba no tokony hosorina teo fa Andao sao ary dia esorina avy tao e. amin'io mihitsy mahatonga an'io kidaladala Tena ohatran'io. marina izany. Afaka esorina ange io e! Tena manao izay mampisy ny ady ianao raha izany no teneninao an! Ka ianao be mokondoko, sarotra tenenina. Mampisara-bazana izany. Izao no izy ary an, rehefa tsy azo tenenina elah fa mbola hitana ny hevitr'elah ihany dia manasa tanana izay fa dia vita hatreo ny maha mpiray tampo antsika. Mazava? Nareo izany izay no niandohany izay hevitra izay a! Nareo izany mandrava fihavanana fa tsy za. Mama! Ahoana e? Nisy nangalatra tao Céline. Mbola zany ihany ve letsy ny ao anatin'ny sain'lah hatramin'izao? Efa firy taona ange zay e? Ary ianao toa tsy taitra akory? Nesorinay tao mihitsy izy. An? Nafindranay tao izy oa. Marina ve? Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo ka. Fa ahoana? Mipetraka any amin'ny fasan-drazana mipetraka tsara mihitsy izy. Tsy rariny izany e! Ka tsy maintsy esorina tao fa io ihany no mampalasa adala anao isan'andro eo ko. Aa! Avereno izy. Efa ela kosa nitenenana anao mbola eo ihany isan'andro isan'andro. Aa! Malahelo ny vadiko aho. Avereno amiko izy. I Albert a! Vovoka ve naverina aminao e? Aa! Tsy azoko mihitsy ianao ity ka! Sarotra atoro be mihitsiny. Ka zay maha vadiko an'azoko. Amin'izay mifankahita matetika foana. Ha! Tena olona manondrana mihitsy ity. Mama. Ianao irery izao ny zanako nanao an'izao toetra hafahafa izao. Mama, aiza ny toerana nametrahanareo an'azy e? Ataonao inona izay nametrahana azy fa efa any izy milevina tsara any e! Aiza moa? Tianareo ho faty izany za an? Hamono tena anie za e! Sao dia eritreretinareo tsy ho vitako angamba izany? Aza manao an'izany ianao ry Albert a! Inona no tianao ary e? Zay tedavako vady tena mety be aminao ianao, tena tianao. Za mihitsy manko niezaka hanao an'izay. Mety? Aa, nenaha Céline ihany. Ka Céline efa tsy hiverina intsony ve ny rediredenao mandrakizay eo e? Leo aho. Fa aiza ho'a ny toerana nametrahanareo anazy? Any izy ho'a! Tsy afaka hiteny an'izay mihitsy aho na na dia ataonao inona eto ara. Hamono tena aho. Zay. Oh letia ry Albert a! Ahoana? Raha tratra amin'izao an, sao dia ataon'ny olona fa mpangalatra taolam-paty tsika. Ndry mpangalatra? Ia! Ny vadiko ny alaiko lazaina fa mpangalatra? Sady ny andro rahateo alina koa. Tsy mangalatra zany fa ny anah ny alaiko ko. An, ohatran'ny matahotra ihany ako le. Aa, tsy quoi lesy zany a! Ss, ao aloha omeo pince kely fa ohatran'ny tena mangidy zany andro zany. Zay mihitsy. Toa miadana angaha fa ohatran'ny suite-moule nanaovanareo an'izany a! Aleo mba hiadakadana e! Fa inona ity fa tsy moly ve e? Zay ary, ataovy miadakadana rangaha a! Ie, ity ilay toerana. Aiza? Io. Ahoana ny ahalalana hoe le ato le vadinareo? Hoe ity le fasana nandevenana azy? Hita hita maka ty aloha ity lampy ity e. Ay, ity. Io, jereo. Io zao mbola misy faritra madiodio, mbola misy dian'angady io. Azonareo amin'izay? Tena izy io ka. Ao, raiso amin'izay ny angady. Zay. Costume amin'izay. Ohatry toa mamofona be an'izy izany ry zoky. Ka faty ve tsy hamofona letsy a? Ohatry ity e, io aloha mba atao fa fofona ratsy be izy izany. Inona ary ity saro-tahotra be ity? Ohatry ny faty vao haingana any ity. Ao. Tena, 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 ohatry ny tsy vitako ity le ty a. Tena mitsoro rano be izy izany. Jereo za fofona, io atao, io aloha ataoviko. Ohatran'ny tsisy ity a! Sady maimbo be izany! Ao rangahy sokafy loha! Tsy tsy hanokatra an'io aloha e! Nareo izany koa rangah saro-tahotra e! Ento mankaty ny antsy iny handidiako anazy. Ty ary. Ao. Jere jerevo lahy ve letsy ny nofony ary mbola io de. Zava-mampitahotra io letsy a! Io letsy ny nofony ary ve mbola tsy mihintsana akory le ty letsy tena mampidi-kizo a! O! Tena tsy izy letsy a! Jereo amin'izany, lehilahy ve tena efa sao dia tsy mety letsy e! Tena lehilahy ty! Fa nankaiza ary? Céline a! Zavatra kely iny no nohanin'lako efa mitapy sady ny lohan'la. Céline a! Aiza misy anao e? Aiza ho aiza? Fa nga letsy maty azo anontaniana? Iza malalako? Tena efa ato gaigy môly koa elah zany a! Andao lesy fa maika, andao atsy ambadika atsy indray aloha jerena. Dia ahoana ity? Ity ve avela hiahaka eto? Sss! Aleo rangahy hiahaka io a! Aleo aloha ito averina. Aa, maika be tsika efa aleo ny fokonolona namerina anazy. Aa, tsy maninona raha averina ity dia ohatran'ny tsy hanao intsony a! Na tsy miala aza aloha ilay karamako tena tsy hanao intsony aho marina e! Mission ve letsy mbola tsy vita dia efa tsy hanao sady elah? Aa, ny an'lah ohatry ny hevitra môliko. Tsy andao lesy atsy ambadika atsy fa maika be. Tsy ho any intsony e, tena tsy ho any intsony aho marina e! Aa, andeha io ny an'lah ataovy eo e! Le ty koa letsy sarim-bavy. Na sarin-dokotra ara tsy maninona le ty a! Dia inona rankizy ny hevitra amin'iny rahalahinareo iny a? Tena adala ny marina a! Lamba sisa no tsoariny. Ohatran'ny manadala mihitsy ingahy Rainy e, sao dia mody adala kosa ary iny e? Za aloha mahita hoe sahaza azy mihitsy any am-ponja any. Ireny zavatra nataony ireny ve dia mba ho zavatra ho eken'ny lalàna? Mba tsy nanaovan'ny olona fitsaram-bahoaka ary ko aiza koa razan'olona no Fongafongarina fahatany eo. Fongarina dia atsinaka fotsiny ery ambody fasana ery. Fa le fiteninao kosa moa tsy mety e! Sahaza azy ahoana? Ka rariny kosa reny ry mama. Alao anarin'ny lalàna sy ny Zay mantsy. zava-misy rehefa tsy hainarin'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny e! Rahalahinareo nge iny e! Na inona na inona aloha dia ray ra aminareo iny, aza manao an'izany kosa nareo a! Hum, ka impiry nanarina impiry nitenenina ianao indray no fafany tsy ho raita-po aminy koa inona moa? Ah dia leo aloha Randria tsy fantako fa tena leo tanteraka an'le bandy. Ah marina fa hoe zoky izy fa ohatran'ny lasa loham-bomanga fotsiny le atidohany fa tsy mba mandeha amin'izay maha zoky ara-dalàna azy. Fa dia inona loatra ary nahatonga azy nanao ohatran'iny e? Tsy haiko. Aho koa nieritreritra sao dia tokony tsy tany am-ponja no nalefa fa any amin'ny dix-huit e! Olona tsy salama saina zany ve dia gadrana? Eny hoa. Dia hono hoa. Dia le razana ao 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 ambatra eo atao ahoana? Le ao amin'ny tranony ao. Zany avy zao mampiasa saina. Hum. Za aloha tsy tena miteny aminareo mianaka fa za tsy hiditra aloha, za aloha tsy hikitikitika an'izany mihitsy ny ahy. Dia iza ny iza indray ary ny hamerina an'izany Ko na ny eritreretina amin'izany hoe razana efa ary ary afindrafindra toerana eo tsy efa zany ve tsy zavatra efa motraka be. Horera. Tena manadala tokoa ty ry mama. Eny e, marina aloha izany teneninareo izany fa tadidio tsara hoa fa ray ra aminareo iny. Enao aloha ny fiteninao dia tsy tiako mihitsy a! Zay dia efa teneniko Ary tsy zay. azon'i mama mihitsy anie le resaka irolahy e! Tsy dia resaka hoe fanariana azy amin'ny maha mpiray tampo fa le hoe ahoana ny anaovana an'le razana ao nataony ao ambatrany ao. Ka fantako mihitsy izay fa ty raika lahy ty dia mahay vava loatra dia ohatran'ny mahakasika ny foko indray. Zanako an iny. Hum. Zay Nareo tokoa zany zany ny fon-dreny. mitovitovy ihany. Fon-dreny. Dia tsy haiko Randria fa dia alaivo zany ny razan'ny zodahinareo sy ny vinatovavinareo dia averina any amin'ny fasambe any fa tsy mahavita aloha. Andao zao no izy e, tsy vitantsika intsony ny mi-regler an'ity afera ity fa andao ampiakarina any amin'ny manam-pahefana. Dia antsoina mpanao fanjakana fa tsy Oh le ty Randria. hilalao faty tsisy farany ve? Ny mpanao fanjakana ve no handevina ny razanareo e? Ampahafantarina azy le zava-misy ko. Tsia. Dia tsika ange tsy maintsy ho maimbo miaraka amin'izany koa rehefa avy eo hoe inona ary no tsy nandraisantsika fanapahan-kevitra rehefa hita hoe mihoatra ny fefy ny zavatra ataon'ilay zalahy. Zay mihitsy io, raha vao ampakarinareo any io dia tsy miara-mihosona ao daholo tsika. Humm, mampiasa saina koa izy Eny e, zany. ohatran'ny tsy nety aloha ilay hevitra antsika ilay hoe fongarina tao izy nefa tao no nametrahan'ny vadiny azy. Iny aloha efa vita tsy hiverenana intsony fa ny vahaolana amin'izao zao no, sa ve zao ny hevitro e? Humm. Maninona raha avela ao dia condamner-na koa ilay trano? Aa, ny Tonga azy dia io mihitsy izany ny fasana. Ahoana ry Mamy? Tsy mety kosa koa aloha izany hevitra elah izany a! Maninona? Iny aloha izay anaovanareo azy fa raha ny tiako ary izay e! Fa le etsy ankilany nga tsy hitanareo le fiantsoana any amin'ny fokontany rapitso amin'le hoe fombafomba razan'olona ity tsy maintsy manao fomba amin'io razan'olona io fa tsy vitan'ny resaka ety olona tany be fadifady be ohatry ny inona ee io razan'olona natsikafona fotsiny io Dia tsy ndana mety ny nareo tompony e. mankany. Ndana nareo mba solontenanay ihany zany. Elah ange zao ny zokiny eo Randria e. Ndana mankany. Nareo sy mama mihitsy no tokony ho any zao. Rehefa misy solontena fotsiny io dia mety izy. Aza Dia mandoa ny vola mifanelikilika takiana. zany e! Ndao hiaraka makany. De de hono hoa e! Le izy zany ahoana ny hianina aloha ohatran'ny mba tonga saina ihany aho fa tsy hoe mitady raharaha fa ohatran'ny mba mieritreritra lasa lavitra any ny saiko. Ny amin'inona? Ny sakafo sy ny zavatra hohanina iny ihany ko avela ho faty fotsiny ihany ve? Ny gadra ataoko mihinan-kanina e! Na tsisy manatitra ary misy sakafo any. Mangahazo kely isaky ny amin'ny telo ve? Alao any fa mahakamo ny ataony. Aza manao an'izany Tonga saina tsara hoa. izy amin'izay. Mahafaty anareo ve mba manatitra sakafo kely ho an'azy ihany? Rahalahinareo nge iny e! Dia Hariva ny andro. le zavatra maimbo be ao an-tanana ao atao ahoana? Aa, hanofy ratsy amin'izany fa adaboy ihany aloha izany resaka izany. Ny tena problème manko dia izao, misy mpanofa trano ao ambadika ao dia efa manomboka mimonina le olona dia atao ahoana satria fatapatany koa angamba le fandehan'le izy. Dia tsy maintsy tsy ho tamana ireo mpanofa trano ireo dia andeha dia inona koa ny vola miditra amin'ny mamy eo? Humm. Ndao aloha hody, ndao aloha hody fa tena boda ny lohako. Veloma. Eny ary. Randria, inona no atao fa may ilay trano? Tena tsy ara-dalàna kosa izao Andao a! aloha tsika ho eny, andrekako eo. Fa ahoana tsy mba misy fampitandremana sy fampiomanana koa fa tonga dia mandoro ny tran'olona Ko fotsiny izao? za koa ary mba gaga ko! Fa inona ary izao Tena mahazo tsy izao e? ara-dalàna izao. Ô re olona! Fa ahoana izao e? Tsy ara-dalàna kosa izao a! Alanana avy aiza ny afahanareo mandoro ny tran'olona? Tsy mety izao ataonareo izao a! Tsy iza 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 tompon'andraikitra nampanao an'izao zavatra izao? Ee tsy ekenay izao a! Aiza ny président fokontany aiza? Aiza ny président fokontany fa n'inon'inona antony tsy ekenay izao? Aiza kosa dia handoro tran'olona fotsiny? Mety tsy olona aloha hanondraka azy amin'ny rano Randria a! Tsy manaiky an'izao zay a! Tsy mety izao a! Ireo ireo zany tadidio ireo olona ireo fa ireo no tena tompon'andraikitra nandoro an'ity trano ity. Tena hitako mihitsy. Ireo. Nareo zany tena miseho vatana hoe tena tompon-kevitra amin'izao a. Olona tsy matahotra an'Andriamanitra nareo. Ie, eny ary. Ao ry mama a! Zao ve ianareo vao mahalala mamangy anah? Ohatran'ny hoe tsy zanakareo mihitsy aho. Tsy haiko. I Albert a! Atao ahoana ny hamangy an'lah isan'andro izany fa fahasahiranana aza efa ohatran'ny inona? Ka na izany aza e, jereo tsara a, rehefa tsy mitondra sakafo nareo a, mangahazo kely omen'ilay olona anay, zara fa sakafo, ohatran'ny hoe mifampijaliana e, ary mampanontany tena mihitsy hoe fa iza marina mama no tena nampigadra anah tato a? Nareo ve? Ka ny hadalanao ko tsisy idiranay mihitsy izany fa reny enao manao hadalana manokatra fasanan'olona reny, zavatr'olona ve nataonao ohatr'ireny ko tsy hokatran'ny olona enao? Eny e, ekeko anie izany e, fa mba nareo tokony mba mitady hevitra hoe mba hanalana anah ato e, tsy mba misy hevitra mihitsy ve mba hoe hamahana anah tato? Efa miresaka mihitsy izay ry Albert a, zanako nge enao e. Fa mbola tsisy hevitra mihitsy, mbola eo aloha ianao mandra-pa. Tsy any amin'ireo tany marina moa ny toerana ka. Tena mijaly aho, parasy, kongona, voalavo izany dia eh eh manaikitra. Raha misy hevitra moa dia mba ataovy izay hanalanana tato ka. Efa tena miezaka aho an! Za koa ary anie mba vaky ny lohako e! Fa ty aloha. Inona? Ny trano ange ka nodoran-dry zareo tao e! Tranon'iza? Ny tranontsika ko tranon'iza indray e? Tranontsika? May tanteraka. Ny fokonolona mihitsy nandoro anazy. Tsy misy azonay natao na ny kely ara. De, de, de may koa izany Céline? Efa hoe may ny tranoko. Maty aho. Fa angaha nareo tsy mba nisy fotoana mihitsy hoe afaka naka, nakana azy tao? Andrekaky ô. Tsy misy azonay atao ah. Nodoran'ny fokonolona tao ny tranontsika. Noho ny aminao ihany nefany. Zay ndray le fanomezan-tsiny. Selina rehefa maty ka mbola inona koa? Hita fa tena marina izany. Maty Selina. De may koa Selina. Selina. May. Oui. Hitanao izany? Mbola izany ihany ny anao? May. De may koa ny tranony. Dia aiza any Céline zao? I Albert a! I Céline may! I Albert a! Ooh! Fa inona ty mahazo anao e? May izy! Otry! Lasa adala angaha? Ah! I Albert a! Aia! Mitodia aty amiko aloha ianao! Andriamanitra ô, lasa adala ny zanako. Mitodia hoa aty amiko ianao! May hono Céline? Andriakako io. Aty amiko ianao mitodika, inona ty mahazo anao? Céline may. Hay, inona ty a, inona ty mahazo ahy Andriamanitra, inona ty ny ataoko fa tena lasa adala ty. May ny voninkazo, may ny lamba, may ny volon'orona, volon'omby, may. I Albert a. May daholo. I Albert a, aza manao an'io moa e. May ny tanako. Tena mampijaly ahy mihitsy ianao ity ka. Tena marina e. Iny fa mahay. I Albert a! Mahay daholo. Pio ary lanitro. Hay, tena lasa adala ty. Mahay ny lamba mena. I Albert hoa ko. Mama ange ty e. Mahay. Normal tsara finoheritry ny hafa. Ndry. Mahay. Normal tsara. Hihihihi ah may. Sao mampalahelo Normal ahy tsara izany. fiakatry ny afo e. Ii ny afo miakatra amin'ny lanitra. Albert a. Ii mankany amin'ny Céline ny afo. Ndry. Hihihihi ah may. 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 I Albert, fa ahoana izao? Arahaba tsy vita dia fanontaniana ny an'i Randria. Manao ahoana aloha? Ie, izay salama izay. Toa tampotampoka be. Fa iza no namoaka anareo hatrany? Navoaka zareo fotsiny aho ko. Afaka? Ha! Fa sao dia mba mody adala fotsiny kosa ary nareo tamin'ireny? Hita hoa ko ohatran'ny mahalasa saina ihany izany an! Aa! Za nge zao normal be e! Tena fetsy lahy ty. Raha misy mahalala an'izany eo hoe tonga aty nareo tsy manin tsy maninona raha tsy hiverina higadra indray. Hum! Ngamba dia asa. Dia ahoana izany izao? Ka ny olona ve navelany dia ahoana no tsy handeha? Hum! Dia inona maresaka aty aminareo aty? Tsisy ininona letsy fa zao mamisavisa ny zava-misy eto zao zay sy ry mama. Eny tokoa, inona vaovao mama? Mama ohatran'ny tsy miteniteny. Ah, mbola talanjona be ako, tsy nampoiziko indray a! Dia tsy mba faly ve mama e? Faly ako, inona moa no tsy hahafaly an'izany, mahafinaritra izao fa ohatra lasa saina be hoe ahoana moa nivoahan'lah tampoka tany nefa nefa reny, reny ny hadalanao. Aza mieritreritra an'izany intsony ry mama a! Rehefa afaka aloha dia izay ny zava-dehibe. Ary tiana ve hoa ho avy eto ihany androany e? Ko izay ry lahy vao mifampiantso mihitsy teo fa mety ho taratara hono izy. Fa misy inona? Eny letsy a! Zara ary moa elah zany tonga eo io fa misy diniky ny mpianakavy mihitsy. Sao dia ohatran'ilay tamin'ny indray mandeha io fa za aloha ny zavatra nataon'i Tiana taminà tena tsy rariny a! Aiza ve rangaha izy izy zandriko indray manambany anà ko! Tsy izany no tiana hatongavana fa saiky hifampidinihanay teto mihitsy izao a, ny hanaovana an'lah. Izay mihitsy. Hay moa elah zany io efa ary saina tsara ko! Inona ny hevitra amin'iny adala be iny manary lamba iny? Zay aloha ny saika ivorianay zay. Aza atao adala, za efa hendry ka adala ahoana ary? Eny hoa ka zay ny saika ivorianay teto hoe inona ny hevitra? Ho avy eo ihany izy de zavatra hafa indray zany no resahantsika e! Ny zava-misy zao a, efa henon'lah moa zany fa io may io no lovantsika, may ny trano. Rindrina sisa mijoro. Dia may tsisy arakaraka ve ilay izy? Tsisy arakaraka ahoana izany? Tsy azoko. Inona no tian'lah tenenina amin'izany? Tsy maintsy ny mpanao meloka tsy maintsy mahazo ny saziny ko. Eny e, afaka asiana tohiny ilay izy fa zany tsy hampiverina ny tranontsika mihitsy fa dia efa io io potika io e! Ka ny tiana hatongavana dia izao, nisy antony tao. Raha ny tena marina zany eto tsy mifandatsa fa dia miresaka aloha ny nataon'lah ihany na na simba ny lovantsika ohatran'io. Tsisy raisina tsony. Dia tsisy ninoninona anjarantsika tsony zany fa samia mamoy. Sao dia mba miangatra kosa nareo ka. Dia avy aminà daholo ve izany mahatonga an'izao zavatra mitranga izao? Fa avy amin'iza indray nefany? Dia mbola tsy haiko ihany ve letsy ry Albert? Ny fahadisoana nataon'lah amin'ilay fitondrana ny fitiavan'lah ny vadin'lah voalohany. Izay no izao ny olana e! Ny olona, henoy tsara aloha. Ny olona samy tia ny vadiny daholo fa elah tena tsy fantatro hoe azon'ody ve sa maninona ny manao an'ireny. Ny olona tia ny vadiny fa rehefa maty ny vadiny dia mionona. Dia izao ary, manaiky diso aho an! Fa nareo koa kny mba manana ny fahadisoana ihany fa aiza dia za foana zany no diso e! Inona ary le fahadisoanay ary hoe? Asako, iza mahalala? Anakiray koa zao no tiako tiako tenenina dia izao, na dia misy ary ny fahadisoana avy aty aminà an, tsy tokony handoro trano ny fokonolona ny tena marina. Tsika mba manana zo afaka mba mitory e! Hitory ianao dia ianao mamo indray izany no miantso polisy? Hita ho'a ko elah no tsy misaina mihitsy. Nisy antony anie matoa nanao an'izao hetsika izao ny fokonolona e! Fokonolona fa tsy hoe olom-bitsy! Tsy neken'ny olona intsony ilay izy ka ahoana ny trano trano ipetrahana ve letsy no itehirizana razana? Dia izany tokoa moa no ahoana? Marina izany. Zao vao tena miaiky ny fahadisoako. Dia inona izany ny ataoko e? Hum, tsara aloha rehefa mahatsapa ny tsy nety, ny fahadisoana hatramin'izay. Dia miezaka manitsy ny dia amin'izay e. Kanefa ny mampalahelo ahy fotsiny efa tratra aoriana. Sady efa namela takaitra tsy azo vonoina intsony. Fona ry zareo a! Mama! Fona mama! Eny e, mamela anao aho. Humm, le fonana raisina, fa araka ny teniko teo hoe efa takaitra tsy azo vonoina intsony anie izao ny zava-misy e. Tantara mipetraka be eto amin'ny tanànantsika anie izany izao io io zavatra nataon'lah io e. Marina izany Randria, fa ny manaraka no tsy atao intsony. Humm. Ezaka aho hanitsy ny fiainako. Dia mbola hanambady sa tsy hanambady intsony? Tena tsy hanambady aho ka. Humm. Manimba zavatra be. Rehefa manambady aho dia ohatran'ny ohatran'ny mitady hahatsiaro ny lasan'i Céline foana. Dia izay angamba ny fepetra ataoko hoe tsy hanambady aho ka. Sao namana? Mety Ianao izany. ihany io ko. Mety izany. Dia aiza ny hipetraka aloha izany izao? Lasa tokan-tena indray mantsy. Sady tsy asa. Nefa ve ianao mahatandrin-tena amin'izany hoe tsy hanambady izany? Mama koa dia mampime ka. Eh, fanontaniana marina kosa izany ko. Eny e, ny lehilahy ange lehilahy fa izao e. Apetraka amin'Andriamanitra izany no tena zava-dehibe aloha e. Fa Andriamanitra ihany no mahafantatra ny fiainan'ny zanak'olombelona. Norenesinao teo ilay tantara mitondra lohateny hoe. Tia sa manina? Nolalaovin'i Solofo, Hery, Ludger, Mbola, Sahondra ary Simonette.